Vaovao e, vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira. Tsy mitanila. Ny maty ray aman-dreny tory vato nandiavana, ny maty zoky folakandro niankinana. Namela mamy toy ny tantely ianao rahavana fa lahatr'Andriamanitra ka tsy azo ihodivirana. Nodimandry i Pasteur Paul Raminy tamin'ny asabotsy 12 oktobra teo iny. Mpiandraikitra ny fitandreman'ny fjkm, lohandohan'ny Scout Tily sy FSM, mpanoratra boky, mpanoratra tononkalo, namorona ny lamako, avereno, atambaro, mirary fiononana ho an'ny fianakaviana, ka indro nitehaka lamakom-pahoriana. Lamako, lamako, avereno, atambaro. Tompoko lahy ô, tompoko vavy, koa dia arahabaina tratry ny delestazy. DJ Jirama, mampisaoma anao, atsangano ary ny tanany tsy maizina amin'izao. Ry mainty sy ry ninona aho efa tsy hita intsony. Facture an-jiro koa dia tonga tsy nantsoina. Fa nga ny trosa be ny jirama mbola tsy tapitra. Miala tsiny tompoko raha navoateny tapaka. Tapaka tsy nahy aho fa nahita angano. Tapaka ny jiro, tapaka ny rano. Tapakila vidin-jiro tsy mitsaha-miakatra. Mahagaga anah ny facture tsy mba tapaka. Tapa-kevitra hivory ny assemblée. Nefa tapa-tenda tamin'ny fivoriambe. Fa tapaka ny jiro ry tapaka sy namana. Tamin'ilay ouverture ny session farany. Jirama. Jereo moa delestazy foana foana etsy sy eroa, azo idiana varotra ve hoa ny facture? Noho izany areheto ara ny jiro. Orana kely izay mba sendra nanerika no nanapahana azy de hoe delestazy. Tokony ho asiana fiheverana ilay izy de tsy haiko nareo koa mitaraina fa krizy. Ho asiana fanarenana amin'izay ny jirama a! F'iza moa ianao? Izaho no PCA. Tsisy irarahiako an'ny maha PCA anao, ento ny resakao momba an'izao olana izao. Oharinona ny jirama lazaina boka-trosa? Tsy possible! Amin'ny fomba ahoana kosa? Ampitomboina ny sana sy idiram-bola. Tsy vitanareo zany. Manao zavatra tsy mora. Ohatra amin'izany, dia famokarana sy famarotan-drano amin'ny tovangy mba hahafahana hampidi-bola. Question Monsieur Rasamoelina Nasolo, ahoana koa zany famarotan-drano zany? Rano tapaka nefa hivaro-drano, business. Fetsy kosa izy, tapahana ny rano dia amin'izay tsy maintsy hividy. Iny ary izy ravorombazaha, hoento mitaingina Air Mada, raha tsisy vola avereno. Mbola tsara aiza ahoana tsara dia tsaratsara angamba raha ahena ny prix. Tena lafo loatra kosa le billet d'avion, ohatra Nosy Be Tana vidiana un million. Folo avy Paris Portugal ny vidin'ny billet any Tana ho any Toliary, iray hetsy sy iray tapitrisa ariary. Vola anie zany e, tsy lany amidy vary. Ary zato vera rehefa hila hamparary, un million d'ariary Tana sy Tolagnaro. Tia teny nareo e! Rasta, calme, aza tapenam-bava fa avelao hilaza marina. Billet d'avion ve ho vidiana tapitrisa? Tsy mifanentana amin'ny fari-piainantsika, fanararaotana ao anaty fahantrana, angalataka an'io indray zao ny fasan'ny karana. Sur Rasta, tena marina iny, Tana sy Toliary no handaniako hatriny, raha tsy vola adala tompoko tsy aleo any Chine, mitovy ihany manko ny prix amin'io tsiny. Raha za daholo ny olona de navelako eo, tsy hisy hitaingina an'izay avy ao nareo, aiza no ahitako an'izay vola tapitrisa, aleoko nenahy hividianako yaourt freeze, yaourt matsiro, glacé be, ary tsy mba lafo vidy hoatran'ny billet. Calcium sy vitamine complet, hanala ny hetahetanao anie ny chocolat. Tropika sy vanille, tsirona fraise, ny tsiro tena izy, yaourt freeze. Henoy ny vaovao, haintrano ty inoako f'efa henonao. 12 octobre tokony tamin'ny dimy, may bazary be ny Tamatave tamin'iny. Court circuit ny épicerie nampamay, zay nampidi-doza sy nampangirifiry. 23 tamin'ireo mangazay no nanjary kotoza sy nanjary friry. Tena aman-jato tapitrisany mahery no tomban'ny entana zay kilan'ny afo. Zao bazary be niverina ho bazary kely fa may ireo entana zay tokony ho lafo. D'après ny fahavoazam-be bazary be de tonga ry zareo BNGRC. Tsy hoe hanao tsikonina na hoe hitanin'afo fa dia nanolotra 120 tafo miaraka amin'ny hazo 200 maherisa. Enga anie mba tsy hisy ambadika politika. Nifanampy ny mpivarotra na teo ny zava-nisy, nanadio ny tsena hivarotany rapitso. Hay trano ny any dia hay trano ary, fa ny hay trano ary tsy avy amin'ny circuit. Kaominina Ambandika forehatry ny afo, 585 tafo. Miparitaka ny afo, sarotra vonoina, 3000 mahery ny isan'ny traboina. Mila vonjy e, hozy. Madagasikara, solombavambahoaka ny tany Manakara. Hiverina any Tamatave kosa nefa tsika, fa nisy vaovao anankiray mbola tsy vita. Tsy bazary be a, fa accidenté. Voina izay nahazo an'i Monsieur le député Lay Robert sy ramatoa vadiny Sonia, izay nalefa hiakatra hitsabo aty Tana. Mirary fahasalamana feno ary zahay, mba ho salama vatana, fo, saina sy fanahy. Misento kely aloha de publicité arahana amin'ny tena hoe lamako mafy be. Lamako! Pipa, pipa, publicité. Lamako e! Pipa, pipa, publicité. Avereo a! Pipa, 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 publicité. Atambaro, publicité. Hey, publicité. Tombola MVola. Mbola tsy nahazo ilay 100 mille ariary tamin'ny MVola. Izao atao amin'ity herinandro ity. Aloavy amin'ny MVola ny facture abonnement télé anao. Tonga dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ianao. Tsindrio fotsiny ny dièse 111 étoile 1 dièse. MVola, tsotra, haingana, azo antoka. Gucci vous présente. Il y a encore du nouveau dans la famille Gucci d'or. Laissez-vous envoûter par Gucci Boucher d'or. Léger, croustillant au goût délicat de caramel à 500 et 1000 ariary. Yaourt frise, yaourt à boire glacé. Rêve be am'le frise. Hafa ihany ho an'ny tsirony yaourt frise. Chocolat. Ny tsiro tena izy. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Atso! Ie, Andriamatoa Filoha sy ny velirano hono dia nanamboatra lalana any Alaotra Mangoro, lalam-pirenena faha-44. Melohan'izany, manainga zipo aloha ny namboarina ny ampahany amin'ny RN3 A. Anao ny fitenenana Monsieur Président. Ry vahoakan'ny manainga zipo, henoy aho. Tonga hamely ranon'ny RN3 A. Tsy hanainga zipo intsony nareo fa avaratsy. Fa hanainga inona? Mbola tsy fantatra. Ary hovaintsika ny anaran'ny tanàna. Ho ataon'ny Tanamasoandro koa izany. Tsy tanàna izy io fa anaram-baovao. Ny asa moa rahavana dia manomboka izao. Ary hovitaina mandritra ny efa-bolana. Ho atao manara-penitra sy tsy ahitana olana. Mankasitraka filoha repoblika e! Tero sy vitehaka amin'izay manainga zipo a! Lamako! Lamako e! Velirano! Aingao! Ziponao! Velirano, velirano eran'ny tanàna. Tafamonareo ka de nariana ny akama. Rossy a! Non, avelao koa za hiteny. Anisan'ny nanohana azy za sy Naivo kely. Nefa ankehitriny moa de natao atsirambina. Ko nareo koa moa efa zatra mila tambina. Ô ry mapara, mba manaova Facebook. De omena tsiny raha hisintona lakolosy. Ny olona farany nanohana an-dRajoely, député Rossy, député Naivo kely. Mba asio fankasitrahana na kely fotsiny ary. Miresaka amin'iza ianao? Aminareo mapara. Ka tsy araka tsony, inona no tsy arakao? Reny ve ny vitany de ho atao ohatr'izao? Courage dadatoa Rossy a, aza malahelo. DJ, lamako pahoriana iny avereno. Lamako, lamako. Raha fitiavana no lehibe indrindra dia tsy tokony ataony ohatr'izao izaho sy anao. Mitandro filaminana aminareo ny fantsy. Tonga de gadrao koa rehefa tsy matanty. Fihetsikareo indraindray misy tsy mety. Avelao mba hanao ny asany ny mpanao gazety. Tadidinareo ny teny Ambohitrimanjaka. Inona ny antony hazavao fa tsy mazava. Fa nisy korontana tokoa mantsy ny tany. Dia inona no idiran'ny fakantsary amin'izany? Nalanareo an-keriny ny appareil photo. Nofafainareo daholo tao anatiny ny info. Sao dia voakarama kosa ary nareo reto. Nofafainareo ny tany dia mbola averiko eto. Hay tokoa moa, tena azafady sefo. Tanamasoandro kay no tena diso teto. Ny grevy faratapony ny vahoaka tany. Inona moa zany fa ilay fanotoran-tany. Ter tantarao anay le zavatra niseho. Efa hoe voafafa inona no lazaiko io. Ter tantarao ary ny taly Tolagnaro. Lay resaka zany safe enoy ary tany Tolagnaro tantara fohifohy. Nisy namaky ny agence Fivoy, jiolahy anankiroa nitondra basy sy moara. Sasa-poana nefa tsy nahazo na ariary. Coffre tsy vaky, moara tsy nandaitra. Io ny voka-drasin'ny tsy fampiana solaitra. Voasambotra ny ray, ny ray kosa nandositra. Mitohy ny fikarohana ze raintsika drodrika. Hono wa, mba ohatranà ve ianao? Le mihinana goûter am-pijerevana vaovao, na bouchée d'or ohatran'ny tantaran'iriko. Mikarepoka tsara sady tsy manainga zipo. Mampite hitsakotsako foana tsy ankijanona. Matsiro nefa mora, mbôkôzy zany. Farany matsiro indrindra raha mbola goûter bouchée d'or. Tsafozako JB. Lamako! Non! Aa! Zay tsy anao. Ambohitry manjaka ve tsy tantarainao? Ao ary fa lazaiko anareo fa manao lamako kosa nareo rehefa eo. Ka de zao ny fandehana. Tana masoandro raha lazaina ankapobeana. Tsy nanaiky mihitsy ny vahoaka teny. Eny, na de teo ny lacrymogène. Tohizana sy ajanona ny fanotoran-tany fa korotana be tamin'ny vahoaka sy zandary ka dimy ny naratra ary niditra hopitaly. Sivily iray sy zandary efatra nakany amin'ny HCRA. Amin'ny HCRA tena atahorana ho faty mihitsy ny ray amin'ny soldat. Ireo firenena no lasa mpiady ve de tsisy solution ankoatran'ny miady ve? Samy malagasy ve de hifandakolako? Nareo kosa tsy mendrika ny omena lamako. Tsy zakanareo any alahelonay mitsam. Rosy koa manaitra avela ho any zany. Maso voasakay tsy atao tsony amin'ny manaraka. Ka sola ny fanaraka raha sy tany saraka. Zay niaritra mafy fa natao anjorombala. Anody anareo e, sahoana ary tantara. Tsisy idirako a, zavatra hafa no atao tsaiko. Raha tosikara no anontanianao de ho azavaiko. Tena marina aleo ovaina ny tantara. Tamin'ny famaranan-danonan'ny tosikara andiany fa 2019 izay natao tao amin'ny Carlton Tananarivo. Tamin'ny fifaninanana tosikara teo iny, voalohany de Andriambalo Tantely Nirina. Avy any Vatovavy fito vinany fiaviana. Vehivavy sa lehilahy ho ataonao iny? Voalohany amin'ny resa-tetikasa ity vehivavy mahakasika amin'ny fananganana village culturel any amin'ny faritra Vatovavy. Fito vinany ny tohany azafady. Félicitation arabaina Andriambalo, mampite hanao lamako ny be sy ny maro. Lamako! Aa, ajanony, lamako isa-minitra sady tsy andraisam-bola. Ny olona rehetra efa manao tombola. De andraisam-bola ve? Eny hoa, ohatrinona io? Vola be iray tapitrisa, zay aloha fa nahazo fa anao rery ny sisa. De inona no atao? Ndana aloha avy amin'ny vola zao de zao ny facture ny abonnement amin'ny télé-nao. Fa tonga de mandray anjara ianao amin'ny tombola. Ahoana ny andefasana zay ny amin'ny telema? Tsindrio ny dièse, 111 étoiles, un dièse. Telma, safidiko voalohany eto Madagasikara. Mankasitraka misaotra tompoko. Misaotra anao nanara-baovao e. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira.